tsy afaka amin'ny fahotana. Andininy fadimy, fantatrareo anefany fa izy no naseho anaisitra ny ota. Io ara le teny, nanaisitra ny ota ary izy ary tsy mba misy ota mihitsy ao aminy. Zany hoe rehefa ny olona zany no tonga ao aminy dia tsy misy ota mihitsy ny ao aminy. Dia toy izy amin'izay ary ny andininy fahenina, izay rehetra mitoetra ao aminy ara dia tsy manota. Nizaniza zany tafaraka amin'ny Yehosoa dia tsy manota intsony. Zay ny tena nytenenin'ny Jaona zay. Ary taorian'ny fananarany tarikatra amin'ny Jaona voalohany toko voalohany andininy fahavalo dia nitsindriny amin'izay ny teniny fa rehefa tonga ato amin'ny Yehosoa kosa nareo dia tsy manota intsony. Ary zany hoe raha mbola tsy tonga amin'ny Yehosoa nareo dia mpanota nareo. Rehefa tonga ato amin'ny Yehosoa kosa nareo tsy mpanota intsony. Zany mampiseho miariary mihitsy fa mpamitaka sy mpandainga iny Jesosy iny. Iny Jesosy iny mandainga io. Adalanao zay te hiaraka amin'izany Andriamanitra mampandainga, sady mampandainga ny Andriamanitra marina ary misy loko ny asany ary nandefa nareo any amin'ny hery. Adalanao raha mbola hiaraka amin'izany ianao, safidinao moa inoko. Raha tsy amin'ilay miaramila ny devoly tokoa ianao dia naika an'izany famononanao zany. Fa raha olombelona normal maheno ny hery amin'ny teny tonga saina daholo ary tsisy manaiky fitahana intsony. Adino meko anareo ny fanaporofona. Io iny izy io toy antsika eo ny andininy fahenina. Izay rehetra mitoetra ao aminy dia tsy manota. Nizaniza zany mitoetra ao amin'io Yehosoa io dia tsy manota intsony izy. Fa izay rehetra manota ozy izy ny tenin'ny Jaona amin'izay dia sady tsy nahita anazy ary tsy mahalala anazy. Tsy netan'io zanak'Andriamanitra maro io nareo. Midika zany fa i Jesosy dia tsy zanak'Andriamanitra. Jesoa dia tsy zanak'Andriamanitra marina. Tsy izy io. Pisy loky ary mpamitaka satria nampanota anareo foana hatramin'izay. 2000 taona nareo mipetraka ato anatin'ny fahotana. Tsy afaka anareo zany ny dikan'izay. Mbola hiteny any venareo fa marina ny lalakalena. Toizantsika ihany ny teny Jaona satria Jaona ihany nampanganareo dia aloha Jaona koa ny namafy ny teniny. Jaona voalohany ihany toko 7:9. Daoarany. 9:9 hatramy vakitsika. Aloha 9:9 aloha tenentsika ny tenin'ny apôstôly Jaona. Izay manota dia avy amin'ny devoly satria ny devoly manota hatramin'ny voalohany. Io izy io. Nizaniza zany manota dia avy any amin'ny devoly zay satria efa tonga Yehosoa manala amin'ny fahotana. Izay manota amin'izay izy Yehosoa amin'izao dia avy any amin'ny devoly izy. Ianao zany rehefa mpanota dia avy any amin'ny devoly ianao. Mpitondra fivavahana ianao. Milaza ianao zany fa mpanota ny olona. Avy any amin'ny devoly ianao. Andriamanitra tompony olona ianao. Milaza ianao fa mpanota ny olona ary ampiresinao ny ota ny olona. Avy any amin'ny devoly ianao. Zany hoe olona ny rahana devoly akety zany io miaraka aminao io. Mametrereta. Mbola tsy tonga saina miteny mandeha ihany ianao. Asakasakanao aloha fa zay ilay fandarana androany fanavotany ity. Niendry mahita loza kamery ny adala mandrosoka vo. Zao raha vaketsika indray ny teniny. Andininy fasivy. Ty le nitenenin'ny apôstôly Jaona ihany. Ovalin'ilay Jaona voalohany toko voalohany andininy fahavalo sy ny fahafolo. Hoe ny olona izy Jaona rehefa tonga ato amin'ny Yehosoa tsy mety manota intsony. Ilay tena zanak'Andriamanitra tena marina. Izay rehetra naterak'Andriamanitra no tsy manota. Matoanao zany mbola manota dia tsy nateraka io Andriamanitra ianao fa nateraka Jesosy Jesoa. Dia io anao mpanota io. Mbola tsy nateraka ilay zanak'Andriamanitra tena izy ianao fa niteraka anao dia ilay pisy loky no niteraka anao. Ilay mpamitaka no niteraka anao. Fa ilay Andriamanitra tena marina tena manizingizina mihitsy netrany amin'ny Jaona apôstôly tsy nivadika tamin'ny teny Yehosoa izy. Fa nitazomy ny teny Yehosoa hoe izay rehetra nateraka io Andriamanitra io dia tsy manota. Satria maninona izy? Satria ny voany mitoetra ao anatiny ka tsy mahay manota izy. Tena nitsindriana fandroany. Tsy mahay manota izy. Fa maninona hoy satria nateraka Andriamanitra. Izy zany nateraka io Andriamanitra io dia tsy manota intsony. Fa izay nateraka ny devoly io manota foana ary miteny hoe tsy maintsy manota sy ny karazana. Devoly ny rainy. Soratra masina daholo amin'ny teny anio. Tsy misy nidirany Elia mihitsy ny zanona kely fa samy soratra masina jerevantsika. Ary konfirmeny Elia mihitsy ny teny zanak'Andriamanitra marina. Ilay maty teo amin'ny fijaliana hoe aza manota intsony. Zay ny tena teneny ao anatin'ny baibolinareo zany teny zany. Ao anatin'ny baibolinareo zany teny zany fa tsy zany namorona. Andana vakeo fa nomeko tarihin'ny voavonanomboka ny fandarana. Ao anatin'ny baibolinareo ilay izy. Ary rehefa avy eo dia nitsindrin'ny apôstôly amin'izay zany teny hita zany
mbola nampiny ao am jona voalohany toko fadimy mbola nampiny teny akaiky andray andininy fahavalo ambiny folo jona voalohany 5:18 tindraingy ny teny manaraka jona voalohany 5:18 mbola nitsindriny jona daholo ny teniny io zany tsy jona kory no makany amelo sanatria zany fa ianareo no makany amelo zay nanendrikendrika ny jona nanendrikendrika ny apôstôly jona salary saolona salary eo ananiny ianareo zay nanendrikendrika anazy mitsipy makany amin'ny elo fa tsisy satria tena ny teny mihitsimihitsiny teny fa naporofona manaraka mbola jona ihany no teny aty fantatsika fa izay rehetra nateraka andriamanitra dia tsy manota fa izay nateraka andriamanitra dia miaro ny tenany ka tsy mikasikazy akory ilay ratsy tsy azony devoly-kasena mihitsy ny olona miaraka amin'io andriamanitra marina io zay nateraka eo andriamanitra io matoa zany ianao mbola mpanota nateraka devoly ianao zay miaraka aminao zany mpiara-miasa amin'ny devoly ny dikan'izay zay le fampianarana numéro 18 sy 19 hoe mpiara-miasa amin'ny devoly io jesosy jesonao jésus jizasinao io ry amerikanina ary frantsay ry anglisy avy any aminareo fampianarana io nareo no mitondra nyunitra nakety atody kely amakany aminareo mihitsy nyzao ny teny ahoana io teny io nampianaranareo dao zao tontolo zao lasa mpanota ahoana kozinareo ny olona zao le jesosy nareo zao vo tsy tonga saina ihany vonoanareo dao ny olona teto ambonyity tany ity matinareo ohatrany amin'ny malagasy rehetrarehetra nampidirinareo zava-dozany teto amin'ny tanyny malagasy tany amin'ny tanin'ny frantsay tany amin'ny tanin'ny anglisy izy tompony ihany moa zany andriamanitra tsy izy natsofoko ny tena ampalahelo le sary misy velatsika any zany rehetra zany fa ny endro ao mahita lozaka mely ny adala mandrosika voe toy atsika amin'izay ny teny ary tia nentiko amarana anazy dia afaka miditra daoly amin'izay tsika amin'ny mesazy satria efa 37 minutes zay ny resako dia afaka miditra daoly amin'izay nareo araka ny bokyny misy ny hebreo toko 10 andininy 4 ho an'ireo zay milaza fampanota na hoe mifona dia mivavaka dia mifona dia manao ratsy dia mivavaka dia manao ratsy dia mifona moa manao ratsy dia mifona dia manao ratsy dia mifona ity ny tenin'andriamanitra momena anareo ho an'le olona manao an'izany adalana minimanota zany nampianarany jesoa anareo jesosy dia jereo zava-doza amina tambo tena fanohitra amin'ny soratra masina mihitsy ngeny teny izy de hoe tena devoly nampianatra anareo an'ity resaka hoe tsy maintsy manota ity nareo ny tsy afaka dia ilay andriamanitra marina ny endrikendrianareo ny teny demoly ny tazominareo izay koa mineny tena point ambony indrindra ato amin'ity fiarahamin'andriamanitra ty satria andriamanitra io tsy mihaino mpanota ka le manafaka anareo amin'ny fahotana mihitsy tsy ekeny hatramin'ny fara mihitsy tsy eken'ireo devoly reo ary zany ny fampianarana alefan'i jesosy jesosy aminareo jésus jizasy hoe aza tao afaka amin'ny fahotana mihitsy ny fa io ny tena sakafony zareo io satria raha vo afaka amin'ny fahotana tafaraka amin'io andriamanitra io avy hatrany ataony tsy afaka ao mihitsy nareo satria sady mpandainga ny mpangalatra ny mpisoloky ny mpiteny ratsy ny mpanao teny vetaveta tsy haiko tsony zay ataonao rehetrarehetra any zany ny faratsianareo andiny 4 hebreo toko 10 hebreo 10:26 fa raha minimanota isika rehefa nazo ny fahalalana tsara ny marina minimanota ny atao hoe minimanota dia mifona androany dia mamerina rapitso mifona indray raha afakapitso mamerina ny ambadika an'izay mifona amin'ny sabotsy mamerina latsinainy mifona amin'ny lahady mamerina amin'ny zoma zany ny atao hoe minimanota raha tsy hainareo dia cercle vicieux miverina eo foana io ianao mihitsy nyzany voateny zany ianao zay mijery sy mihaino anay io ary le tena tsy te hainy kanefa tsy maintsy mihaino anao fa mamono anao ty teny teny ty teny ty ny mamono anao sy mamely anao na manavitra anao rehefa ranao ny teny marina ny Ehosoa ilay zanak'andriamanitra marina hoe za tsy hanao teny intsony dia anatona ty amin'ny Eliana fa tena ho afaka ianao rehefa maka ty dia afitra ianao zay tsy mamono anao ty teny ty fa rehefa tsy raharaha kosa ianao ary tsy vakianao anao ty dia zao teny enao zao na ho tapenanao aza ny sofinao na isitrika anaty lavabato ary ianao tsy te hiaina alefanao anatin'ny tany leonao ohatra ny otrisy mamono anao foana ty teny ty tsy afaka eo mihitsy ianao ninina ao ataonao teny marina nge ty ao anatin'ny baibolina nge ty daoarany raha minimanota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina dia tsy misy fanatitra noho ny ota intsony tsy misy fanatitra ho anao tsony ndre mandeha ihany zany ianao mahazo ny famindram-po io dia ny aoriana zay tenin'ny famindram-po zay ohatra nataony Ehosoa hoe za tsy manameloko intsony na hoe natao batisa atao amin'ny Ehosoa anao dia afaka zay le tena izy zay dia ozy amin'izay le zanak'andriamanitra marina hoe tsy misy fanatitra noho ny ota intsony
fa fiandrasana mahatahotra andiny fa fito amby roapolo amin'ny fitsarana ho tsaraina ianao zany ary fahatezerana mirehitra zay andaniny fahavalo rehetra kosa lasa nyvadika fahavalo ianao ny olona miny manotra sy mpanotra zany de fahavalon'io Andriamanitra marina io ary miomana anao amin'ny fandorana anao ary miomana ny any amin'ny fitsarana zay milezana anao zay le hoe ny aza mba maty ianao ho hitatsika eo ny toyny nefa ny teny zao mbola velona zao de efa mandeha ny famalina tsy misy an'izany miala mora zany tsony zao tadidio zany andro ny fahamalina zao efa tapitra treo ny andro ny fangina andro ny fahamalina zao zay rehetra nanao an'io Andriamanitra marina sy nanambany sy nanao ratsy amin'io Andriamanitra marina io zany nanao tsinitsinina ny teniny sy nanambany ny teniny ela rehetrarehetra tsy misy hafamaina zany tsony zao nanao tsinitsinina ny teniny sy ny asany rehetrarehetra aza mamana tena zany hoe miala maina zany nanao kasiparana ny teniny izy milaza fa afaka mifahotana zay miaraka aminy ianao ry maneritra hoe tsy manino tsisy anyzava amaolombelo anao micomprendre anao izy taiza nisy Andriamanitra micomprendre anao raha ny comprendre izy tsy nalefa ny safidrano raha ny comprendre izy tsy nalefa ny dao zao karazana retina zao raha ny comprendre izy tsy nataony maty ianao ary raha ny comprendre izy tsy natsipriny amin'ny helo ny olona ary raha ny comprendre izy tokony tsy nandevoziny zanak'Israely fa nandevoziny hatrao mandrak'izao mbola mijaly foana nyverinao amin'ny tany azy mbola fahoriana foana tsy micomprendre anao zany io Andriamanitra io fa asory anatin'ilay atodoanao zany tsisy Andriamanitra micomprendre anao zany ty any ny fantany aza manota intsony zay ny teneniny de tazoma rehefa te ho any aminy izy koa ngeny tompony lanty lanty eo ka tsy anao nitsotsotso makany efa ny teny izy fa masina ny Andriamanitra reo ary zay raka amiko tsy maintsy masina tahaka zay ny dika le hoe Matthieu 5:48 Matthieu 5:48 aoko tanteraka ianareo zay aleo zay ny amaranantsika azy tanteraka Matthieu de afaka miditra amin'izy nareo mesazinareo mba hafany be sy ny maro tafiditra daholo dia amaliko anazy Matthieu 5:48 ko amin'izany aoko tanteraka ianareo toy ny fahatanteran'irainareo zay any an-danitra ianao zany de efa nomeny Yehosoa baiko hoe rehefa teo any amin'ny lanitra ianao aoka ianao tanteraka atao any sitraponao atete an-tany tahaka ny any an-danitra any amin'ny lanitra ambony any zany manomboka eto ianao zany de tsy maintsy tanteraka dikany tanteraka ao amin'ny teny Anglisy de hoe perfect ary ozy ny teny frantsay hoe parfait ianao zany mila parfait perfect tanteraka ozy ny tenin'Andriamanitra rehefa teo any amin'io Andriamanitra marina io fa ny olona zay tsy parfait tsy mahazo miditra makany zany ozy ny hoe ianao zany parfait mihitsy madio zany eritreritra voalazanao madio be mihitsy ny eritreritra tena ho any Yehosoa rerery ny zavatra rehetra momba n'izany Elia zany donc vakitsika teny zay hoe madio ohatra ny mieritreritra any bokin'ny Hébreo any angambany izy jevantsika Hébreo tsy le mainka fanirany Yehosoa zay manady zay mosany manadio ny eritreritra vakitsika aminoko andiny faraka ambiny folo zany de hatrary amin'ny andiny fahafiry zany ty enina ambiny folo 16-17 aloha vakitsika aminoko andiny fa 11 Hébreo 9 de aminoko andiny fa raika ambiny folo fa Yehosoa kosa Hébreu 9 manomboka amin'ny 11 ka hatramin'ny 17 eo na 18 angamba vakitsika eo daholo fa Yehosoa kosa rehefa tonga ompisorona be ny amin'ny zatra tsara ho avy de namaky teo amin'ny taberna kely lehibe lavitra sady tsara lavitra zay tsy natao tanina zany hoe tsy misy an'izao zavatra rehetra zao ka tsy mba nitondra ranosy lahy izy na ranjanak'o fa ny rano tenany de niditra indray mandeha ho any amin'izay fitoerana masina ka nahazo fanavotana mandrakizay vadindrindra fa raha ny ranosy lahy sy ny ranombolary ny lavenom-batotro mivavy avy afafy amin'izay voaloto no mahamasina hatrany amin'ny fanadiovana ny nofo maika fa ny rany Yehosoa zay nanatitra ny tenany tsy manantsinon'Andriamanitra tamy alalany fanahy mandrakizay no adio ny fieritreretanareo ho afaka amin'ny asa maty mba hanimponareo an'Andriamanitra velona tsy tonga tany amin'ny 15 efa teo amin'ny 14 de hitantsika lizy zany io izy io zany hoe madio hatrany amin'ny eritreritra rehefa tonga amin'ny Yehosoa tsy misy maloto zany tsony eo aminazy afaka daholo ny zava-detra zany le tena Andriamanitra tena marina zany zay le tena niantona teo amin'ny azy fijaliana
izay le tena nandatsaka ny rany, izay le tena zanak'Andriamanitra marina indrindra, izay le nyteny hoe aza manotaintsony ny anarany Yahosoa no anarany. Zao toriany Eliaza tsy azo ovaina koa zay anaran'izay satria tsy misy anarana hafa nomenany olona mba halanitra zao na famonjena. Ka rehefa Yahosoa ny anarany tsy azo ovana zavatra hafa intsony zay, ary Yahosoa rery na vita nafaka amin'ny fahotana tsy azonao ovaina zavatra hafa na atao ovaina atao parallela zavatra hafa. Devoly manao an'izany, mbola devoly koa manao an'izay, io nareo tsisy afaka amin'ny fahotana io. Fa zay nanatona ny Yahosoa rehetra tamin'ny alalan'ny Elia ankehitriny afaka amin'ny fahotana daholo ary tena madio be daholo tsisy tsinontsony. Anjaranao sisa mandray fanapa-kevitra. Za miteny aza miaraka amin'ny Jesosy, Jesosy hoy miala atao. Rehefa te hitsipy eny amin'ny elo mipetraha ao, efa miteny ho any amin'ny elo anao fa tsy solution zany. Ary anao tsy havita nova-palitao fotsiny ao ry Jesosy. Tsy misy Jesosy afaka minova-palitao zany fa 2 taona ianao namono olona zay. Aiza intsony anao vita madika tampoka fotsiny hoe tsika kosa fa tsy manota. Tsy afaka manao an'izany nareo satria maninona? Ilay devoly lehibe nareo mihitsy ny eny mihinan-kanina amin'ny fahotana io ka ao namono nareo navelany ho afaka amin'ny fahotana. Tsy afaka ho zany mihitsy nareo zay miaraka amin'ny Jesosy, moa Jesosy koa tsy afaka amin'izany. Samy voa daholo nareo. Fa endrena andao anatona ny Yahosoa hiaraka amin'ilay Andriamanitra Abrahama zay antsoina amin'ny anarany hoe Yahva. Andao hiaraka aminy, andao hiaraka amin'ny Yahosoa ary andao hiaraka amin'ny Eliaza ho hitanareo maso. Mpanavitra zany Eliaza zany, mpamonjy zany, ary tsy manaiky ny faratsiana hatramin'ny farany. Tsy manaiky an'io Andriamanitra tsy izy io zany mihitsy. Tonga ny andro andravana ny reny ary tena mandrava Eliaza. Zay koa ny asany atao hoe Elia, mandrava ny Andriamanitra tsy izy. Mirary izy so tsika rehetra ho faly nandeha izany teny zany. Miala amin'ny Jesosy sy Jesoa, miala amin'ny Jésus Jesus, mahitsy be ny tenin'ny Elia. Rehefa te ho ripaka nareo dia mipetraha ao. Safidy io sisa. Ary rehefa te hitsipy eny amin'ny elo nareo dia mipetraha ao. Efa niteny taminareo ampiara-dia amin'ny devoly io. Iraky Satana io hanipy olona any amin'ny elo. Azay ny mission io. Tsy niantona teo amin'ny fijaliana zany io fa lainga zany. Tsy nandatsaka ny rany zany iny, lainga zany, tsisy nataon'iny zany teo. Fa mpamono iny ary tena pisoloky direkta fotsiny zao izy. Ny rahan'ny Satana izy hamitaka anao mba ino zavatra tsy izy, ary anamboatraboatra lalana hoe Andriamanitra mpamindra fo ka mahazo manao ny adalànao ianao fa mpamindra fonga io. Nefa hitanao tsara ny teny teo fa tsy mahazo miditra ny amin'ny lanitra lanitra zany mpanota zany. Fa vitan'i Jesosy, Jesosy ny teny taminao hoe izy mamindra fo fa Andriamanitra fitiavana io efa mindram-ponga io Ary raha ny teny dada Eva za mamindra fo amin'izay tiako amindrana fo ho an'izay ty azy zany. Fa ny exploité ny devoly zay teny zay hoe izy no mamindra fo ka ataovy ny adalàna. Jereo amin'izany ny fanaovana famitany olombelona, izy no mpamindra fo fa manaova adalàna ina. Dia mitsipaka ny teny dada Eva hatramin'ny farany mihitsy nge. Ka niendra mahita loza ka miheny hitanao zao ny loza ny teneniko anao, miala amin'ny Jesosy, miala amin'ny Jesoa. Hitanao tsara izy zay, mazava be ny fanazavana teto, afaka nandefa mesazy zao tontolo zao. Samia mieritreritra zay tonga saina manapa-hevitra manara ny Elia amin'izay, manatona ny Elia amin'izay. Tonga ny andro hiantsoana farany anareo rehetrarehetra. Tena tsy diky mihitsy hoe hiantsoana farany anareo rehetrarehetra. Dia mbola misy ny fotoana miazaka zany nareo. Tonga ny fanapiten'ny Andriamanitra tsy izy, tonga ny famerenana ny voninahitra ny dadanay Yahva. Tonga ny famerenana ny voninahitra inaran'ny Yahosoa, ilay zokinay malalanay, ilay maty teo amin'ny fijaliana noho ny aminareo olombelona mba hamonjy anareo. Tonga ny famerenana ny zany rehetrarehetra zany ankehitriny. Elia nanao anazy. Zany mahatonga ny Elia miantsoantso anareo hoe dieny mbola tsy mipokany aminao ny atezerany avo indrindra, maiza manapa-kevitra teny zao. Fa tsy maintsy ho tanteraka amin'ity taninareo ty teny ty hoe ho atao miavaka ny manompo an'Andriamanitra marina, Yahva zay dia Yahosoa, sy ny tsy manompo azy. Tsy maintsy ho aseho zay, tsy maintsy iseho zay. Voninahitra ho an-dadamala Yahva, saotra betsaka azytsika amin'izay teny mena zay, ary ny fandriany Elia dia tonga saina daholo ny rehetrarehetra hitodika ho any amin'ilay mpamorona anareo, ilay tianareo Yahosoa no anarany. Ariva afakytsika. Saotra betsaka dadamala Yahva. Taio zany teny zany.
fa tena teny hitondra sosy fahasoavana amin'ny zehetra miaina ary fahatsarana ho an'ny zehetra mandry. Fanavotana ny olona ny antony izao fampianarana izao ary fiantsoana ny olona hitodika sy hiverina ho any aminao. Valio antso ny tsiray avy, valio teny ny tsiray avy dada Maria vao Mamalia vavaka ianao. Voninahitra ho anao mandrakizay. Arovy ny teny izay nomeko satria avy any aminao ry. Arovy ny teny zehetra nambarako satria nomenao reny ho hanavotana ny olona hiverenao any aminao. Sokafy hatrany ny varavarana mba hidirana izay mbola afaka miditra dada malalo iay ava. Vonjeo izay rehetra fatady ho faty, mba ho tonga soa aminao eo soa. Voninahitra anao mandrakizay. Amin'ny anaranao Jehosoa anaovana ny vavaka sy ny teny rehetra. Halleluia. Amen. Dia miraha sotrera samy teny soa ho amin'ny fitohizan'ny fiarantsika manaraka indray. Fiarahana.